cours CPE travaille avec des sujets type polycopiés, mise au point de toutes les matières. Rentrée mercredi 23 septembre au 3 octobre 2020, bac A, CD, et les troisième vague est le 5 octobre au 17 octobre 2020. Inscription à l'enceinte de l'EPP Fiu à la Rébus Plaque Bardaï en Boumandam. Et Fazolena Yankuni convocation amni BEPC à amni EPP Fiu. Rami la Fana Zavana Fanapun, Antouni 032 46 673 27 034 à 31 992 12 034 à 46 160 46. Mettez votre confiance dans notre expérience. Cours CPE, Manoul Tanoni Vauvau. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Miarahaba tompoko amin'ity sabotsy fa 7 ny volana septambra 2020 asaiko anao naraka ny antsim-pirimbavao hatramin'ny farany. Avy hatrany dia ny zava-misy any amin'ny fahasambazaha eny la corniche no itarihako anao amin'ity fanokafana ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ity satria dia lasa toerana fireneny Jolay ity toerana fandevenana teratany vahiny eny fa na ny malagasy teratany ihany koa izay asitrika eny amin'ity toerana ity. Noho izany dia nanao ny asany ny mpitandro ny filaminana no diventy ny rano antsikena araka izany araka izao fanadidina tanteriny Willy Ranoenjanahary izao. Olona roa no sarony mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena ateny amin'ny fahasambazaha la corniche. Voalaza fa tomponantoka atamin'ny famakina trano maromaro eny anivony ity faritra ity. Mipetraka ao amin'ny fahasambazaha ireo olona ireo, misakafo, matory ary manao ny asa amandraharaha andavanandro. Hita ao anatin'ity fahasambazaha ity ny fandriana sy ny akanjo ary ny vilia izay fampiasainy ireo olona voalaza fa tomponantoka tamin'ny famakina trano ho an'ny olona maromaro mipetraka manodidina ity fasana ity. Omaly zoma fa 7 ny volana septambra no tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana nijery ny zava-nisy ary ny sambotra ireo olona ireo. 3 izy ireo no voalaza fa tao anatiny ilay faritry ny fasana fa 2 ny voasambotra, iray kosa tafaporitsaka. Mitantara ny zava-misy ny olona izay lasibatry ny vakitrano. Reo olona reo dia matory ato anatin'ity fasana ty dia ato ny tondrano zareo ny alatra ny zareo sy ny konokononony zareo any zavatra ratsy ataony zareo. Ty quartier-nay ty hatramin'izay nisin'ireo olona reo izay tonga teto aminay noho ny fisian'le benne ordure eto ampitan'ny fahasambazaha eto satria reo olona reo dia ao amin'ny benne ordure io no miasa, ao no manao ny konokononana rehetrarehetra ataony zareo, fokarongona ry zareo, manao receleur ry zareo, ao no nanaovany zareo lasa ratsiny zareo rehetrarehetra dia hoentiny zareo ato dia ato izy ny matory ato amin'ny fahasambazaha ato anatin'ity fasana ity. Ny vakiny mihitsy ty mura ty, vaky mihitsy le mura dia entinay aty amin'le toerana toriany zareo nareo. Zao ny korotana entana ataony zareo ato anatin'ny fasan'olona zao. Dia matory aty ambonin'ny fasan'olona zareo, misy ondana reo, misy carton. Ny sasany eto matory. Misy tratratra tehaka mihitsy ny tao aminay olona nangalatra. Dia
am'ray maraina am'ray sasany maraina le olona mitratra amin'ny vadiko taitra tampoka amin'ny vadiko dia nahita anazy tao anaty trano ary olona io nanalakanjo izy ny sorony ny akanjony dia boridana izy tao anatin'ny trano angalatra nalehany tao dia tratra amin'ny vadiko teo izy dia lasa izy nandeha nandositra malaky dia nakanjo ny tavela teo dia ny sakosiny hitanay rehefa maraina ny andro hoe io misy sakosy io sakosy io efa nomaniny angalany entana ao anatin'ny tranonay satria misy lieu de stockage ao amin'ny tranonay io dia efa fantany ny toerana misy ny lieu de stockage io sy ny rehetrarehetra ao anatin'io lieu de stockage io satria rehefa nijerevanay tao anatin'io toerana io dia efa be da be ny entanay very tao ry zareo zany efa mpivezivezy eo foana zay ny nanjoanay aminay zany efa imbetsaka ry zareo miditra mivoaka amin'ny tranonay io fa zay zany tsy maheno sady zay tsy mahafantatra hoe misy an'izany eto amin'ny quartier-nay satria ty quartier-nay ty tsy mbola nisy délinquance zany taloha dia rehefa niresaka niny tamin'ny voisinage-nay sy manodidina nay rehetrarehetra zay dia samy niarana eny daholo hoe zay koa ane ohatran'izao zay koa ane nisy nametraka tohatra teo amin'ny tranonay dia saika hiakatra mihitsy le zay koa ane ohatran'izao misy zany le délinquance eo amin'ny manodidina nay rehetrarehetra fa zay zany niantso polisy zany zay amin'le zavatra nahazo anay porter plainte zany zay dia natao le arrestation nataon'le polisy omaly ariva le arrestation raha ny zavatra nisy teny an-toerana dia avaky ny tambony fasany idirana ireo olona ireo mangataka ny mponina manodidina ny fasambaza ny mba hanamafisana ny fandrimpahalemana sy anaovana ny fiambenana ho an'ny mpitandro ny filaminana mangataka ihany koa ireo mponina ny mba hanalana ny dabapako lehibe izay lazan'izy ireo fa ao no anaovan'ireo olon-dratsy ny fifohana ny zava-mahadomelona zay zany zava-nisy ny la corniche fa atao ao zay dia nahoraka teo anivon'ireo fokotany 4 teto Mahajanga ny resaka vatitsinjo sy ny tosika fameno zavatra roa samihafa izy ireo ary samby amin'ny lalany avokoa ka dia miteraka resabe izy io anivon'ny fokotany 4 indrindra fa any anatin'ny fiarahamonina misy eto Mahajanga noho izany indrindra dia nitondra fanazavana mahakasika ny tosika fameno sy ny vatitsinjo ny préfet ny Mahajanga zay solitena mpanjakana eto Boeny. Izao zany aloha ny efa hita soritra ary efa eo ampanaovana azy tanteraka dia ilay atao hoe tosika fameno. Eto am-piandohana dia tsara sahady ny amarita fa ny fanalefahana ho ataon'ny fitondram-panjakana amintsika vahoaka ny ara-tsosialy dia izay misitraka an'ilay atao hoe tosika fameno dia tsy sitraka intsony an'ilay atao hoe vatitsinjo. Raha faritana tsotsotra moa dia ny tosika fameno dia fanomezana lela vola rahetsy ariary ho antsika eto Mahajanga dia raha nampahafantarina dia rahetsy ariary indroa ny sitrahana an'izay. Zay le tosika fameno. Ny vatitsinjo kosa dia isy entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro maika na le atao hoe PPN. Misy ny vary, ny menaka sy ny isan-karazany hozaraina isitrahany ilay tokantrano na le fianakaviana. Noho izany dia hoentina izao fanazavana manaraka izao. Araka ny nambara teo dia ny tosika fameno aloha zao no efa akaiky ary efa fikarakarana azy. Efa nisy ny fidinana ifotony. Natao ny tena nivon'ny fokotany zay tonasana fisaorana dia ny fokotany sy ireo chef secteur sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetra dia namoaka lisitra tsika isa tokantrano ao amin'ny fokotany iray isaky ny secteur. Midina aloha zany ny fokotany sy ny secteur dia nanao an'izay lisitra zay. Lisitra isa tokantrano dia isaky ny secteur. Taorina zay dia nidina indray ny mpiasa-panjakana sy ny tsy miankina nanao fanaraha-maso an'ilay lisitra nataotsika. Zany hoe nanampy zany ary nameno ary saorana ny mpiasa-panjakana rehetra sy ny tompon'andraikitra rehetra zay nanatanteraka an'izay na ny tsy miankina taminahazahoantsika
an'ilay famenona indrindra moa fa ilay asa fivelomana isa-tokantrano dia natao zay dia vita zay a dia ananatsika zany ary rehefa aveo a natao saisie mazava tsara dia nananatsika ny listre ny tokantrano manana carnet manana chef de famille na lahy na vavy io renim-pianakaviana na renim-pianakaviana ary manana ny anjara asa zay zany ny listre nananatsika ary efa nitoromarika namena tamin'izay dia hoe aleo tsika dia efa manao mialoha dia amin'izay rehefa tonga lay fandaminana mitosika fameno sy ny vatsytsinjo dia tonga dia efa manana listre tsika vonona teto amintsika amin'ny faritra boeny zany zay tary amin'ny centre informatique régional any amin'ny gouvernorat zany a izay atao hoe listre nanantsika teto Mahajanga nisy ny numéro d'ordre ny numéro an'ny carnet amin'ny fokotany ny anarany chef de famille ary ny asa ataony sy ny adresy zay dimy zay nananatsika dia rehefa nananatsika zay a tamin'ilay atao hoe version électronique sy ny version papier io zany tsy mbola misy resaka manavakavaka mihitsy ary mbola tsisy mahay mihitsy hoe iza mahazo iza tsy mahazo tonga ny mpiara-nombonantoka roa herinandro lasa izay herinandro mahery kely dia ny avy ao amin'ny tsy maninona lazaina ny avy ao amin'ny PAM sy ny BNGRC avy any Antananarivo hoe nitosika fameno no efa akaiky ary mila zavatra tao natao ny fandaminana dia rehefa tediavin'ilay tosika fameno tsy maintsy misy numéro an'ny kara-panondro ary ny kara-panondro ho an'ilay renim-pianakaviana na raim-pianakaviana ary tsy maintsy misy ihany koa lay atao hoe taille de famille sy ny isan-tsokajy zany hoe mila an'izay kara-panondro zay zany ho an'le renim-pianakaviana na raim-pianakaviana ary mila ihany koa ny isan'ny fianakaviana iray manontolo rehefa zay no takiny zareo tao amin'ny PAM satria resaka vola moa lay tosika fameno zava ho azy marina izany dia niditra indray mariako etona aloha fa le tamin'ilay listre nataontsika voalohana rehefa nidina ny mpiasa-panjakana na ny tsy miakina dia nanao tany amintsika tany navoaka ihany koa na ireo tsy manana carnet pokotany dia nampidirina tao anatin'le liste dia nananatsika zany ny isaky ny taf na hoe tokantrano isaky ny secteur zay manana carnet sy tsy manana carnet ary misy renim-pianakaviana sy ny toetra asa zay ataony dia tonga ny PAM dia nanao an'izay hoe mila kara-panondro ary tsy maintsy mbola mila le taille de famille dia zay na tonga n'ilay fidinana ifotony natao ny PAM mandray nanao enregistrement nanao fijerevana andrem-pandeha dia zay na tonga le hoe navory par site tany amin'ny fokotany tany amin'ny EPP tany le nanaovana n'ilay enregistrement izany hoe nakana indray ny kara-panondro dia natao tamin'ny telefone dia rehefa aveo tonga dia nafindra amin'ny ordinateur dia zay na tonga n'iletsika vahoaka indray hoe navory isaky ny sekoly dia misito fokotany sekoly anankiray misy fokotany maromaro satria ihany koa ilay tosika fameno dia mila n'ilay finiavanao hoe ianao mitaky mila zany hoe enregistrement amin'ny fanirinao isitraka n'ilay tosika fameno dia natsona indray zany isika natao amin'ny enregistrement tany amin'ny tamin'ny herinandro teo raha tsy diso alatsinainy talata larobia dia misy vita misy tsy vita dia rehefa hita lay amarona loatra lay tsy fandaminana tsy fanajana mbola ao anatin'ny amenara-pahasalamana tanteraka isika mbola tsy misioka mbola tsy mivoaka ny ala dia hita hoe misy lesoko le famorina an'le isa-pokotany be dia be loatra dia rehefa hita iny tsy tsapa dia hoe aleo aloha ajanona misy ny fokotany fanavita
misy atsika mbola tsy navita dia zao zany rehefa najanona aloha iny tamin'ny alarobia teo dia iverina zany izy zao manomboka amin'ny alatsinainy dia eto no anitanana antsika vahoaka tsirairay avy isy satria misy ny efa vita misy ny mbola tsy vita misy koa ny efa jerena mialoha tsy maintsy ampiarahana zany ilay liste le efa nataontsika mianakavy ihany sy ty fanisana l'enregistrement nataon'ireo mpiara-nodinantoka amintsika ireo dia noho izay fandaminana fampiarahana izay mba azahoantsika liste tena azo iasana azo mampiarina amin'ny mandrakizay ary mahatonga mba tena hoe hisitraka amin'ny mangarahara dia hoisy ndray zany liste mihitsy zao avoaka ilay liste ny tokantrano isaky ny secteur isaky ny fokotany dia ho amena ny fokotany dia ho antsona reo olona reo ho tonga ao amin'ny stade rabe mananjara araky ny fepotona zay ho resahana amin'ny chef fokotany dia tonga ao anao zany mitondra ny karapanondronao mitondra ny isan'ny tokantranonao mitondra ny karapanondro dia ampisehoana ry zareo dia ho alaina eto dia tsara zavaina mialoha ny ataontsika zao dia mbola fanamariana mbola le enregistrement mbola fijerevana ary fampidirana ao anatin'ilay atao hoe base de données mbola tsisy milaza zany eto hoe zay vita enregistrement na zay vita zao ihany fa mbola ivoaka le critère ary amin'ny mangarahara no anambarana zany ny olona manana ohatran'izao no misitraka mitosika fanena ny ohatran'izao indray no misitraka ny vatitsinjo ho avoaka zay liste zay dia ho apetraka eny amin'ny fokotany amin'ny mangarahara koa entanina isika vahoaka somary misy amena satria androany ariva asabotsy no ho tonga any amin'ny chef fokotany ilay liste ny tokantrano na le carnet zay hiatrika na anatrika an'ilay enregistrement atao amin'ny alatsinainy raha pitsoalahady ihany zany no fotoana ananana hiantsona antsika vahoaka hoe avianao fa ianao anisany amin'ny secteur A amin'ny fokotany ohatran'izao tokony makaria mitondra karapanondronao mitondra mombamombanao dia ny latsinainy sy ny talata sy ny larobia eo dia herinandro ambony eo zany no anaovana azy ao amin'ny stade rabe mananjara ka izay no fanetanana atao antsika vahoaka dia ny anarahantsika ny toromarika zay izarana ary antany tsy maninona mihitsy antany na anantona na fokotany any raha mpitso lahady ny tontolony andro latsinainy antany hoe za ve anisany ary fokotaninay ve anisany sa efa vita any fa miandry an'ilay liste ivoaka izahay antanterahana mba afeno an'ilay fepetra isitrahana an'ilay tosika famina izay no fanetanana atao amintsika vahoaka atao anatin'ny commune ambony vohitry mahajanga ao anatin'ireo 9 fokotany mba ahafahantsika hisitraka an'ilay fanalefahana zay napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny fandalovana ny valanaretina coronavirus mazava iny toko lasy toko avy fa manambahiny fotoa ny fampalaram-baovao eo misetry ny fampianarana ambony dia Ramatoa Liliane Tale misahana ny fitantanana ny IPRIM eto Mahajanga no miaraka amintsika atao anatin'ny fotoa ny fampalaram-baovao miarabanao topoka miarabanao Crépin dia miaraba antsika rehetra zay fijery ny RTN eny ary tsy ela ntsony dia igadona ny fanadinana baccalauréat manahoana ny fiatrehan'ny IPRIM sy ny ekipany an'izay rehetra zay manao ihany koa ny fanomanana ny mpianatra tonga eto zany ampatsiaha antsika rehetra zay analan'ny baccalauréat fa nanomana ny bac soupab 2020 ny cours pré-IPRIM mba hanampiana ny mpianatra rehetra anomana ny fanadinana baccalauréat ovinany manomboka izy io aiza ny toerana tanterana azy inona no mampiavaka azy amin'le hoe sopapa mampiavaka azy zany dia izao ny tsara homariana io cours bac soupab 2020 io dia nataonay
ho fanomanana ho an'ireo mpianatra rehetra nala ny baccalauréat ao amin'ny cours préuprime. Ny zavatra atao amin'izany a dia misy ny traitement des sujets isan-karazany, misy ihany koa zany a ny résumé de leçon nandritry ny taom-pianarana, ary misy ihany koa ny correction avy amin'ireo sujet traité ireo. Misy ny vinavina izay efa nanany mpampianatra izay zarazara tokoa ary manana traikefa ao aminay momba n'izany atao hoe bac soupape zany. Nomena ny anarana hoe bac soupape le izy satria efa vao vinavinan'ireo mpampianatra avokoa hoe ohatr'izao zany mety fitrangan'ny sujet d'examen indray a amin'ity baccalauréat 2020 ity. Tsy izay ihany anefa nomena ny mpianatra fa mbola atonon'ireo mpampianatra ihany koa ny attitude tokony hananan'ireo mpianatra eo am-panomanana an'izany fanadinana izany. Anisany ao anatin'ny fampianarana koa zany satria mpampianatra dia entiny ny tokony anabe sy anampy ny mpianatra amin'izay rehetra atao mba hananana ny réussite eo amin'ny fampianarana. Dia etra madame no anatanterahana azy? Ny anatanterahana an'izany dia eo amin'ny Dame de Cœur Center, immeuble Dame de Cœur Center, eo amin'ny Mangarivotra, eo akaikin'ny police de migration. Dia manomboka amin'ny firy, mirava amin'ny firy, manao ahoana ny efitrano satria za mihino fa hiazakazaka ny mpianatra rehetra amin'ny kilasy famaranana ho any amin'ny iprime hiatrika an'ity faradoboka lehibe sopapa baccalauréat ty. Manao ahoana ihany koa ny sarany amin'izay? Raha momba ny sarany any olo lazaina dia azo lazaiko aminareo fa mirary dia mirary koa ny sarany. 20 000 ariary no inscription amin'izany ary mily sary tapaka 2 entin'ny mpianatra amin'izany. 20 000 ariary io vao miditra hatramin'ny farany? Vao miditra hatramin'ny farany satria ny anatanterahana azy dia 2 semaines, manomboka amin'ny 5 octobre dia mifarana amin'ny 17 octobre. Manao ahoana ny ora fidirana, manao ahoana ny matière ho tanterahana, ny matière rehetrarehetra ve? Ie, satria zany ny momba an'izay ndraiky rehefa dia ny série A sy ny série D zany mianatra. Ireo série ireo zany a no anaovana an'le bac soupape 2020 ka raha tiako marihana zany dia hoe mirary le saram-pianarana ka raha momba ny salle ianarana indray dia manara-penitra tokoa ny salle ianaran'ny mpianatra ka tsy manana problème mihitsy izy entina manatanteraka an'izany fanomanana izany. Amafisina kely Ramatoa Tale ny laharana tarbe fa misy ihany eo amin'ny fahitalavitra? Miangavo zany a antsika rehetra izay mbola vonona amin'izany tsy mifidy na iza tongava fa ny fahombiazana mila fanomanana ka afaka miantso ianao raha mbola mitady fanazavana bebe koa ny laharana 033 11 215 07 na ny 033 08 065 15. Mbola veriko zany a 034 11 215 07 na 033 08 065 15. Iny ary topoka amafiso ary ny fanentanana na mialohan'ny isarantsika mianaka? Misy tokoa ny fanentanana. Raha te ho afaka ianao a dia mila finiavana be dehibe. Noho izany dia izao ianao a dia manapa-kevitra andao a manorata anarana ao amin'ny bac soupape 2020 ao amin'ny cours préuprime. Tsy ho anana fahatsiantoko ianao fa ho afaka ianao a satria efa miezaka tokoa ireo mpampianatra mitady izay rehetra ahomby ianao ko azakivy tongava fa mila ezaka avy aminao koa no atanterahana izany. Na manao aza amin'ny mpampianatra dia mila ezaka koa avy aminao koa aza misalasala tongava manohatra anarana satria voafetra koa ny fotoana, voafetra koa ny isan'ny mpianatra ho raisina dia aza misalasala tongava manohatra anarana ao amin'ny immeuble Dame de Cœur Center eny Mangarivotra fa miandry ianao izay. Raha mbola misy fanazavana tianao a dia vonona izay a mbola hanazava bebe koa aminao. Iny ary mankasitraka Ramatoa Tale ny iprime Ramatoa Liliane niaraka tamiko tao anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka Crépin Mazotoa.
eny ary tozatsika ny fotoan'ny fampilanam-baovao amin'ny sehatry ny tontolo iainana androany tokoa na tanterahana ilay etsika World Clean Up Day izay natao teny amin'ny village touristique izy ity etsika fanadiovana ny torapasika ho an'ny Mahajanga manokana dia ny torapasika village touristique no nisafidiany ny tompon'andraikitry ny avy eo amin'io ny fitalevam-paditry ny tontolo iainana eti-boeny maro tokoa ny namaly ny antso teny an-toerana Alidora Kotoarlala. Ny morontsiraka teny amin'ny village touristique ny Mahajanga no safidiana manokana anatanterahana ny etsika fanadiovana faobe anio sabotsy fa 7 septambra 2024. Ity ilay antsoina hoe World Clean Up Day. Nitarika ny ekipa rehetra teto ny fobe-paritry ny tontolo iainana ato anatin'ny faritry boeny. Ho antsika teto Mahajanga dia ny faritry village touristique ity izay toerana manan-tantara ho an'ny Mahajanga miresaka fizahantany nefa koa ahitantsika ireo karazana loto rehetra indrindra fa ny fako plastika izay fahavalontsika ato amin'ny sehatry ny tontolo iainana ka isorana be dia be ireo tonga nandray anjara amin'izany indrindra fa isika olom-pirenena. Ny antenaina dia tsy ho isaky ny 7 septambra fotsiny ny etsika fanadiovana faobe ohatr'izao fa afaka ataontsika eny amin'ny voatokantranontsika tsirairay avy indrindra ho an'ireo fako plastika araka nefa nolazaina teo izay tadidio fa mety maharitra hatrany amin'ny 50 sy 700 taona any voalevona ny fako izay aritsika androany. Ny vahaolana ny voalohany dia fampianana ny fampiasana n'izany akora plastika izany. Ny faharoa dia ny tsy fanariana azy eny rehetra eny fa ariana amin'ny toerana voatokana mba hahafahana mamerina mampiasa azy indray na ampiasaina amin'ny zavatra hafa. Ary ny fahatelo moa zany efa manomboka miroborobo ny orinasa fanodinana an'ireo akora plastika ireo raha tsy laza isika hoe efa misy ny fanaovana izany ho solika, efa misy ny fanaovana izany ihany koa ho fitaovana entina manorina hoe pavé plastika, pavé autobloquant, misy manao brique ihany koa ary antenaina fa mbola iroborobo izany sehatra izany. Nandray anjara tamin'ny fanadiovana ity ihany koa ny JCI eto amin'ny tanànan'ny Mahajanga ka nosafidian'izy ireo manokana ny teny amin'ny lalana izotra ho any Amborovy iny. Resy lahatra izahay satria amin'ny maha-pon'ny Mahajanganay sy jeune citoyen actif dia mahatsapa fa manana andraikitra amin'izany fanadiovana ny tanànantsika izany. Manentana isika rehetrarehetra azariana eraky ny lalana ny fako indrindrandrindra ny déchet plastika satria manimba ny tontolo iainana izany ary manimba ny environnement ihany koa. Misy fiantraika mivantana amin'ny fiainan'olombelona ny fampitena hoentin'ny fitaovana plastika eo amin'ny tontolo iainana sy amin'ireo zava-manan'aina rehetra. Ny voalohany aloha zany dia efa tena hita manerana an'izao tontolo izao fa maro dia maro ireo biby izay maty noho ny finanana na ny finanana an'izay plastika izay. Hitantsika misy ny dauphin, misy ny baleine, misy ihany koa ny fano izay afangaron'ny zareo amin'ny méduse ilay fako plastika dia hohaniny. Eo ihany koa ny fiantraikany eo amin'ny resaka ara-pahasalamana satria tadidio fa ireo fako plastika ireo mialevona tsikelikely, izany hoe misy dégradation eny izy fa kely dia kely rehefa tratran'ny natiora zany, misy ny ranomasina, ny pression, ny hafanana dia mivadika n'ilay antsoina hoe microplastika. Ilay microplastika tonga any anatin'ny trondro izay hoantsika ireny zavatra ireny ka rehefa ao anatin'ilay trondro ilay izy dia miverina any anaty voliantsika ihany dia iny no hoantsika tena loza ho an'ny fahasalamana izay zavatra izay. Ny fahatelo moa dia miparitaka izy io hatrany amin'ireny ala-ongontsika ireny izay miteraka fahafatesana ireo ala-ongo. Miparitaka ihany koa any anatin'ireny vatoara izay ataontsika hoe sompotry ny zavaboary an-dranomasina. Noho izany dia loza ankoatran'ny fahitantsika an'izao lasa simba ny endriky ny torapasitsika ka tsy mahatamana an'ireo mpizahatany na itsika eto toerana ary tsy mazoto tsidika an'ilay faritra masina izay mampiavaka antsika. Isan'ny nosinganina manokana teto ny fanangonana ireo fitaovana plastika izay hita fa sarotra levina ary mety hanimba ny tontolo iainana.
fotoana narahantsika ny dokam-barotra ny filazana maro samihafa ato klasy tokovavy. École La Cigogne, en face de l'hôtel Sophia Satrana Tsaramandroso ambany. La rentrée scolaire pour l'année 2020-2021 sera le 28 septembre 2020 pour la crèche, garderie et jardin d'enfants. Le 1er octobre 2020 pour les PS, MS, JS. Mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana dia ny assemblée générale atao ny 14 septembre 2024. Mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana ny assemblée générale sy ny porte ouverte dia atao ny 14 septembre 2024 ka ny maraina amin'ny 6 ora ho an'ny PS, MS, GS. Ny hariva amin'ny 4 ora ho an'ny crèche, garderie sy jardin d'enfants. Ento ny fitaovan'ny zanakareo raha efa vonina ary aza adino ny manisy anarana tsirairay amin'izy ireo. Misaotra amin'ny fiaraha-miasantsika. La Cigogne, à l'image de vos attentes. Afatra ho an'ny mpikambana Otiva Boeny Mahajanga. Ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny Mahajanga dia maneho fisaorana sy fankasitrahana ireo mpikambana marobe efa tonga nanamarina ny kontiny isaky ny kesy rehetra misy azy. Noho ny fahamaroan'ny mpikambana mbola maniry anatanteraka izany fanamarinana konty izany ary mba hitandroana ny fepetra ara-pahasalamana dia mafisina fa mbola mitohy ihany izany fanamarinana izany ho an'ny mpikambana mbola tsy nanamarina ny kontiny. Noho izany dia angaviana isika mpikambana rehetra mba hanantona ny kesy misy atsika tsirairay avy miaraka amin'ny karne maha-mpikambana sy ny karapanondrom-pirenena anaovana ny fanamarinana sy ny kontinareo ato amin'ny Otiva Boeny. Azo atao ihany koa ny manontany avy hatrany ny foiben'ny Otiva Boeny ao Amboboka Mahajanga akaikin'ny Sonatra Vangaindrano miaraka amin'ny karne maha-mpikambana sy ny karapanondrom-pirenena. Ho an'ireo mpikambana tsy afaka manantona noho ny antony manokana dia azonao atao ny maniraka olona hafa fa tsy maintsy mitondra fanomezam-pahefana na procuration légalisée sy ny karne maha-mpikambana ary ny karapanondron'ilay olona mpikambana naniraka ilay olona irahana. Marina nefa fa na dia mitohy aza izany dia mifarana amin'ny 30 ny volana septambra 2024 kosa ny fanamarinana rehetra ary tsy tompona ndraikitra amin'ny konty tsy vita fanamarinana ny Otiva Boeny ao aoriana io daty io. Mandritra ny fotoana rehetra anaovana ny fanamarinana ny konty dia ajaina mandrakariva ireo fepetra ara-pahasalamana, ny fanasana ny tanana, elanelana 2 metatra, ny fanaovana ny arovava, ny fanaovana ny arovava orina. Misaotra antsika mialoha amin'ny fiaraha-miasa. Natao teto Mahajanga fa 12 ny volana septambra 2024 manao ny sini ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny. Misaotra tompoko. Coopérative Transbesady zotra Mahajanga makany sud-est eto Mahajanga dia manao izao fanentanana izao ho antsika rehetra ho an'ny sud-est eto Mahajanga, Amboromalandy, Manaratsandry, Marovoay, Boanamary, Namakia, Mitsinjo, Soalala, Anjiji, Maromalandy, Andranomamy, Mampikony sy ny sisa. Ny coopérative Besady fiara menanara dia manao ny zotra direct miala eto Mahajanga mankany sud-est, Irondro, Manakara, Vohipeno, Farafangana, Vangaindrano, Mandroso sy Miveriny. Tongavana manaova réservation ao amin'ny Jirama Amboboka, Bureau Menanara. Ny fiara dia mianga isaka ny alatsinainy, alarobia, zoma amin'ny 9 maraina tsy diso, frais mirary, voafetra ny toerana, koa mitongava, vidio ny bie na manaova réservation mialoha mba azonao toerana tsara, aller simple na aller retour. Manantona mivantana ny tompon'andraikitra eny amin'ny Jirama Amboboka fa misokatra ho anao ny Bureau Menanara na koa miantso avy hatrany ny larana finday 034 54 272 77 032 68 038 37. Mandeha direct fa tsy manao transportement, tsara sady malalaka ny voyage. Taio ny antena fa antena vao no antena. Aleo etapy hany ny akoho toy izay haniny goaiky. Tongava fa maro ny tombony omenanao. Misaotra tompoko. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Micalac ny Orlac. Tanterao ny fanirinao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa
ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Micalac Norlac. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Vohiny faharoa plasy tokovavy satria farany herinandro afara rano ndan'olona ihany koa ao amin'ny bara fanorla Ambalavola amin'ity androany ity. Amin'izay indrindra dia etony ihany koa tompona andraikitry ny fitantanana, eo ihany koa ny mpanakanto Karimo miaraka amiko eto ilazalaza ny fandiha ny fanomanana ny hetsika zay ho tanterahana amin'ity androany ity. Miarahaba anareo tompoko. Salama tompoko, miarahaba anareo ekipa ny RTL. Aloha ny resantsika nanahoana ny akony omaly aloha? Omaly zany zay tao ambiance zay tao nanomboka 17h jusqu'à 22h ambiance nafana zany taniaraka tamin'ny flobera ka zany mihitsy zany nipodianana niany koa satria maro mbo nangataka hoe zay mila salegy chauffe ke io zany zay nangala Karimo koa nankia anafana majega jiaby satria niany sabotsy dikan'io niany bonus zany io zany diatsika niany zany diana ndraiky Karimo anambara zanaka majega hoe mbola tsy vita ambiance tsika. Karimo enim-bolana tsy hitahita noho ny coronavirus. Iakatsehatra androany nanahoana ny fanomanana misy mivokatra vaovao ve? Ya faly miarahaba vahoakany majega aloha zay mijery manaraka zao vaovao zao faly koa miarahabanao namana, faly koa miarahaba namana teknika abadibatika ao ka tena matoa miakatra ny satreto tena vonina jusqu'à farany ary izy volazana temo elaela zay enim-bolana zay ny fafafona tantrano tafa ny anty le parasirasy jiaby tanatin'ny lamba tao tsy maintsy ahintsana ny anty ambany amin'ny bara fanorlary. Manahoana inona mety ampiavaka ny omaly sy androany? Mpanakanto aloha efa mazava eny satria omaly gadinafa androany gadinafa fa raha ny fanomanana ankoatran'izay zaka mpiavaka atsika diana zany izy maraka lazaina zay nomaly kaosa niany saleginy faritra Sofia niany zany tsaratsara ny fanomanana satria misy zany ao tsakitsaky plus que nomaly tsaratsara ny nomaly boisson nampina natao manintsy tsara io zany nankia ary tsy adiniko zany mbola miteny foana satria le magnaja le amena ara-pahasalamana tsy maintsy atao zany ary manaja atsika fepetra 1 metre io tsy tsara zany adino satria misy olo miteny zay efa nadibara zay efa misotro de mbola anaja an'izay tsy maintsy manaja zany atsika io zany le ampiavaka ambiance tsika niany ambiance chime niany mafana miaraka amin'ny Karimo aitsika ambiance miaraka amin'ny Karimo zany lamba jiaby tsy maintsy fihazigny natatsika misy fotoana kely fa tsy maintsy mafana zany niany miaraka amin'ny Karimo. Karimo mampanakanto feno anao mety ilan'ny mpanakanto hafa ve hoeniny ampankafy mandritra ny fampisehoana? Ya Karimo aloha efa elaela zay hitantsika mazenga eto sanganasan'ny Karimo iran'olo zany misy écrivain kapokantsika jiaby haintsika tsika manao iran'olo na ira vazaha ira anglais zay ira tadiavinao salegy moa izy zany fa Jiolan'ny Sofia zany fa haintsika Jiola zany tsy mipetrapetraka foana tena haintsika zany. Playback sa grand complet? Grand complet aloha Karimo tsy manao playback élément grand complet zay ao. Ny mpikarakara amin'ny firy no efa afaka mampilitry olona misotrosotro mananjakandrana ny tsakitsaky maro isan-karazany? Bara fan'olona moa zany izy fa miva manomboka marandray zany fa misokatra izy koa après midi ny commence 2h 14h olo fa miditra fa afaka misotrosotro fa ambiance tsika commence 5h zany jusqu'à 22h io limité zany le heure satria hitatsika le fanajana lera fa io zany ambiance assurée zany matokony any miaraka amin'ny Karimo io anao tsisy raha atahorana sécurité tsisy raha atahorana eto zay tianay koa mbo anambara anareo jiaby alabatoire prasady mojangaya chochoty aya jiaby anareo nankia zay mila anareo zidiny bandale anao jadi ayany ayush
ay anareo jiaby nankia zay mila mahitanareo fa soranay tsy soranareo tsy hitanay tao aya jiaby anareo taraka an'izay tondraiky zay naba regny anareo laboratoire miakaratsika jiaby fa kabare niany mafana niany miaraka amy tarana zanaka Sofia niany misomatsika jiaby anareo jiaby a Mercure Rouge ao tsy adigno hoe anareo avia atsika no ambiance niany zanaka Majunga jiaby anareo Ambalavola anareo Aboboka anareo jiaby tsy adigno zany mavia anareo fa atsika no ambiance io ambiance chime zany ambiance tsika niany amy barafan'olona ao tsara na diso fanatenana atsika manitikitika eny ako ny mpikarakara hoe boisson be ny vidipidirana sa misy vidipidirana mitokana izy pafitsika zany gratuit pafitsika fa boisson zany io tsy maintsy obligatoire manko atsika boisson zany somary miakatra kely ny andavanandro io zany tsy indrina kely hoe satria tsika manao soirée de miakatra kely ny andavanandro zany boisson tsika manahona ny fiambenana ny filaminana ny fitandrona ny filaminana sécurité assurée misy sécurité ao miamby moto zany miamby tomobile tsika tsisy raha atahorana zany amy sécurité de à partir de 17h ao fa misy sécurité tranquille tsisy raha atahorana eto ary fanentanana mpanakanto Karimo amonjy ny hetsika anio mandritra ny manomboka amin'ny 10 ka hatramin'ny 10 alina zay ya manentana atsika vahoaka ny Majunga izy moa fa nilazainy organisateur ateo ambiance niany miavaka simesime nambarany ka magnentana atsika elaela zay naritsy nahita Karimo niany ty mo voalohany Karimo miakatra antsesatra ao amy Baradiola be ao fanorilahy azafady fanorilahy disely minambara misy latsaka amin'ny fanorilahy ao dika zay ampy koa zany Ambalavola ao izy amin'ny ex terrasse taloha avy amy Bentaille tsika mijotso ambany eny tsika tsy mivilivila fitantsika fa misy ambiance maresaka foana io mitongava atsika anareo laboratoire ao fa anareo moa za mipetraka laboratoire ao za matoky fa anareo tsy maintsy tonga jiaby anareo Ambalavola koa fa maro anareo zay niambigny zao ao avianao Karimo hoe avy zao fa Majunga tsy zazety fa niany atsika ao amin'ny barafanorilahy ao mitongava jiaby fa hafaka saoko nareo niany farana atsika ary aloha amarana anazy moa zany za isika moa zany amy semaine ambony satria zatra atsika hoe isaka semaine atsika misy cabaret amy semaine io zany atsika pause kely animation DJ ao zany manomboka zoma jusqu'à samedi de amin'ny semaine le 2 octobre any zany atsika vao misy cabaret koa so de gaga manko anareo hoe semaine igny karaha tsisy amy semaine ambony io tsisy zany io fa ao zany animation DJ miaraka amy DJ Rado miaraka amy princesse reo zany anafana atsika ao anatin'izany tongava maro atsika zanaka Majunga atsika mila ambiance miaraka tsara amin'ny any sabotsy zoty de makasitraka na rahalahy raha riva zany fotoana eny amin'ny barafanorilahy Ambalavola toizatsika amin'ny setry ny fanabeazana ny fotoany fampalalam-baovao satria dia ho tanterahana manomboka ny alatsinainy faraiky amby 20 volana septambra izao ny fanadinana BEPC ho an'ny Madagasikara iray manontolo ho an'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany dia efa mipetrapetraka avokoa ny lamina rehetra ahafahan'ny mpianatra hiatrika izany raha pitso dia efa azony ray aman-dren'ny mpianatra mijery ny efitrano anatanterahana izy ireo sy ahafahana izy ireo miatrika ny fanadinana raha ny fanadihadiana nataony Aldora Kotoalala amin'ny fitora maraina tsy diso ny fiantsona anarany tapany maraina amin'ny iray oratoandro ny tapany ariva manomboka ny alatsinainy faraiky amby 20 septambra ho avy izao ao anatin'ny fanatanterahana ny fanadinana BPC ho an'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany iaraha malala moa ny toetra raha misy amintsika eto mbola anatin'ny manaja ny fepetra-pahasalamana itsika ka amin'ny fito ny maraina dia efa mandeha ny appel sy ny lavage main amin'ny salle tsirairay ka eto zany entanina atsika mpianatra mba tsy ho hisy tara fa raha vao tsika ny manadiso lera itsika ihany no sahirana ny amin'ny ariva amin'ny ray ora tsy diso manomboka koa ny fanasantanana dia azadino ny kasobosy dia zay anao vao afaka miditra ao anatin'ny salle de classe dia tsara ho marina raha mandeha mivoaka ianao miverina avy any tsy maintsy manasa tanana zay vao afaka miditra ao anatin'ny salle de classe
efa mipetraka ny lamina rehetra fana manantanteraka fanadinam-panjakana io antsika eto amin'ny sisy koa ny majanga voalohany. Mbola mipetraka hatrany ihany koa ny hetsika ara-pahasalamana rehetra iadina amin'ny aretina coronavirus. Azo lazaina milamina rehetrarehetra amintsika miteny zao satria ny DLM moa efa nisy nampiasaina tamin'ny CPE dia efa mipetraka iny. Ny ho an'izay centre vaovao tsy nampiasaina koa efa mipetraka izay fanasan-tanana zay. Ny kasobosy moa efa nalefa ny fitondram-panjakana isaorana zareo manokana izay zavatra izay samy mahazo daholo ny mpianatra rehetrarehetra hanala ny fanadinana. Ny numéro par salle androany angamba ny mamaramparana anazy ry zareo chef de centre reo. Ny fiche misy ny anarana moa miaraka amin'izay hipetaka eo amin'ny varavarana angamba rapitso ariva mandeha mijery ny salle ireo mpianatra reo. Eto zany manantitantitra ihany rapitso maraina angamba tokony tsy hanana olana atsika amin'izany resaka taratasy fiantsoana zany ny tokony ho izy ampelantanan'ny mpianatra daholo farafahatarany rapitso maraina ny taratasy fiantsoana. Ka eto tsy tokony ho izy tsony ny fitarainan'ny ray aman-dreny mahakasika an'io taratasy fiantsoana io na inona ny mety ho antony ao anatin'ny établissement na inona zon'ny mpianatra ny hanana an'io taratasy fiantsoana io. Nitondra ny teny firarintsoa ho an'ny mpiadina rehetra ihany koa teto ny chef sisy koa ny majanga voalohany. Eto moa mirary dia mirary itsika zandrizanaka hanala fanadinana tsy zavatra sarotra izy io ataova ampitoniana manaova asa madio fa ho afa-panadinana itsika raha manaraka zany fepetra zany. Alaminy tsara ny fotoananao azadino ny karapanondro ho an'izay manana an'izany na koa ny carte d'identité scolaire ho an'ny tsy ampy-taona. Azadino ny convocation feno tsara ny mombamombanao amin'ny taratasym-panadinana io amin'izay tsy koropaka atsika satria manana fotoana lavalava ihany ny BPC raha oharina tamin'ny CPE. Dia eto moa miteny atsika hoe bonne chance à l'examen ry zandry ry zanaka. Aritra efatrandro ny fanatanterana ny fanadinana BPC izay anomboka ny alatsinainy hatramin'ny alakamisy ho avy izao. Mbola hijanona amin'izay antsika saingy ho any amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa iny raha vonona ny Mahajanga voalohany dia tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny amin'ny sisy koa ny Mahajanga faharoa ao satria dia efa mipetrapetraka ny lamina rehetra afahana ihany koa hiatrika n'izay fanadinana BPC izay araka ny tatitra nataon'ny Willy Ranomenjanary. 2019 ny isan'ireo mpianatra hanala ny fanadinana BEPC ao anatin'ny sisiko ny Mahajanga faharoa, efatra ny ivitoeram-panadinana ny lycée Antany Malandy, Ambala Bebe Fanjava, CEG Ambodimanga, Mahajanga Usine ary CEG Bonamary. Efa vonona tanteraka ireo tompon'andraikitra ao anatin'ny sisiko ny Mahajanga faharoa amin'ny fiatrehana ny fanadinana ary tamin'ity andro ny sabotsy ity no miala eto Mahajanga ny laza adina amonjy ireo ivitoeram-panadinana ireo. Karaha ny fanomanana zany dia tena efa tomombana daholo efa petrapetraka tsara ny lamina rehetrarehetra ary efa nomena daholo zany ny toromarika rehetrarehetra avy tany fitoeram-panjakana dia efa niezahana nampitaina tamin'ny tompon'andraikitra isan'isany ahafahana ampandeha tsara ny fanadinam-panjakana BPC amin'ny laoniny araka ny tokony ho izy. Efa vonona ihany koa ireo fitaovana rehetra ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana ho an'ireo mpianatra, ho an'ireo mpampianatra sy ho an'ny rehetra mikirakira ny fanalana ny fanadinana. Tonga zao ny fotoana hijinjantsika ny vokatra ka eto dia miteny amintsika mpianatra rehetra manana fatokisantena itsika tsiraikiraiky ka zao ny torohevitra omeko atsika rehefa tonga anatin'ny salle d'examen nareo feno tsara aloha ny fait de copie sorato tsara ny anarana rehefa voasotra ny anarana ka voazara ny lazahadina vakio tsara ny lazahadina aza tonga dia mamaly fanontaniana rehefa tonga dia vaky tsara ny lazahadina rehefa voavaky tsara ny lazahadina dia valiana ampilaminana tsy tokony maika loatra atsika ary tsy tokony ho tara loatra koa fa mila mahay mandanjalanja fotoana rehefa mamaly ny fanontaniana ka rehefa vita ny fanadinana amin'ny épreuve anankiray rehefa vita ny fanadinana dia
tsy eritreretina antsony aloha zay matiera fa vita zay ary tsy mila miresaka amin'ny namana amin'ny fanontany ahoana izy tao hoe tsy ilaina zany fa tonga dia mandana aloha mody dia rehefa miverina koa antsika manao ny preuve manaraka dia ohatran'izay zay foana. Ny alatsinainy ny faraka amin'ny 20 ny volana septambra ho avy izao no hanaovana ny fanadinana BPC. Fa nandalo teto amin'ny plateau ny fotoan'ny fampalalam-baovao ihany koa i Mikael zay anafana ny lanonana amin'ity androany ity zay anasana izy ireo ny poniny Mahajanga ihany koa hanaraka ny fampisehoana lehibe ho ataon'ny Mikael. Ya volonté-ny magnano mbola tsara korialy tsika jiaby zanaka Majenga zay magnenty zay en direct Mantsanga tiky naveto moa zay niany tiky voalohany koragna atao eto soranay maventy nareo jiaby navy namaly ny kaikinay tamin'ny manosoma nomaly tegna elagnatsina am'legny staff petraka amin'ny sezy fa legny petraka amin'ny kajo de tsika niany malalagna fahitsika jiaby igny hoe tsy maintsy ravagna 10 heures tsika donc fa tsy latsika vaniny loatra de karaha ty zay programme tsika niany amin'ny bara Ariel aiza man Ariel mangarivotro izy io kaiky ny pénitentiaire ao de nouvelle gérance bara Ariel ao niany zay manafinareo ao atsika niany donc rendez-vous tsika jiaby zegny mahita amin'ny télé Mantsanga tiky legny maregna amin'ny radio magnambara zay tsy naregny manambara zay tsy nahita bara Ariel rendez-vous tsika niany de aza mijitsy tambagna antsika tonga ava maro fa ambiance maximum miaraka amin'izay manafinareo Mikael nation ambiance volagnin'ny Willy Maizy tsy atao lava be koragna mikaiky anareo zay ampodiko naiky nouvelle gérance pitantagna vaovao amin'ny bara Ariel niany donc mety maro be raha vaovao mbola tsara fohitatsika mazatra atsika zaka tsara izy fa tsara izy teo nankatsara igny koa resaka tsakitsaky ma tegna fa afa-tsy koragna zalahy complet raha jiaby ke mikaiky anareo zay avy maro niany bara Ariel azadigna 5 heures 17 heures atsika fa izy 22 heures maty matériel jiaby de tonga valohaloha atsika satria limité fa place io de ndesa namanao ndesa camaradinao ndesa vadinao ndesa nasipanao miaraka aminao merci mikaiky anareo jiaby zay ho tonga niany soirée iny amin'ny bara Ariel eny mangarivotra araka zany ny fotoana miaraka amin'ny groupe Mikael indray amin'ity androany ity fa overitsika vetivety ary ireo filazana sy ny dokam-barotra efa voniny. École La Cigogne, en face de l'hôtel Sophia Satana Tsaramandrosombani. La rentrée scolaire pour l'année 2020-2021 sera le 28 septembre 2020 pour la crèche, garderie et jardin d'enfants. Le 1er octobre 2020 pour les PS, MS, GS. Mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana dia ny assemblée générale ataony 14 septambra 2024 mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana ny assemblée générale sy ny porte ouverte dia ataony 14 septambra 2024 ka ny maraina amin'ny 6 ora ho an'ny PS, MS, GS. Ny hariva amin'ny 4 ora ho an'ny crèche, garderie sy jardin d'enfants. Entony fitaovan'ny zanakareo raha efa vonina ary aza adino ny manisy anarana tsirairay amin'izy ireo. Misaotra amin'ny fiaraha-miasantsika, La Cigogne, à l'image de vos attentes. Afatra ho an'ny mpikambana Otiva Boeny Mahajanga. Ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny Mahajanga dia maneho fisaorana sy fankasitrahana ireo mpikambana marobe efa tonga nanamarina ny kontiny isaky ny kesy rehetra misy azy. Noho ny fahamaroan'ny mpikambana mbola maniry anatanteraka izany fanamarinana konty izany ary mba hitandroana ny fepetra ara-pahasalamana dia mafisina fa mbola mitohy ihany izany fanamarinana izany ho an'ny mpikambana mbola tsy nanamarina ny kontiny. Noho izany dia angaviana isika mpikambana rehetra mba hanantona ny kesy misy atsika tsirairay avy miaraka amin'ny carnet maha-mpikambana sy ny karapanondrom-pirenena anaovana ny fanamarinana sy ny kontinareo ato amin'ny Otiva Boeny. Azo atao ihany koa ny manontany avy hatrany ny foiben'ny Otiva Boeny ao Amboboka Mahajanga akaiky ny Sonatra
vangain-drano miaraka amin'ny carnet mahampikambana sy ny karapanondrom-pirenena. Ho an'ireo mpikambana tsy afaka manantona noho ny antony manokana dia azonao atao ny maniraka olona hafa fa tsy maintsy mitondra fanomezam-pahefana na procuration légalisée sy ny carnet mahampikambana ary ny karapanondron'ilay olona mpikambana naniraka ilay olona irahana. Marina nefa fa na dia mitohy aza izany dia mifarana amin'ny 30 ny volana septambra 2024 kosa ny fanamarinana rehetra ary tsy tompona ndraikitra amin'ny compte tsy vita fanamarinana ny Otiva Boeny ao aorianan'io daty io. Mandritra ny fotoana rehetra anaovana ny fanamarinana ny compte dia hajaina mandrakariva ireo fepetra ara-pahasalamana, ny fanasana ny tanana, elanelana 2 metatra, ny fanaovana ny arovava, ny fanaovana ny arovava orina. Misaotra antsika mialoha amin'ny fiaraha-miasa. Natao teto Mahajanga fa 17 ny volana septambra 2024 manao ny sini ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny. Misaotra tompoko. Coopérative Transbesady zotra Mahajanga makany sud-est eto Mahajanga dia manao izao fanentanana izao ho antsika rehetra ho an'ny sud-est eto Mahajanga, Amboromalandy, Manaratsandry, Marvoay, Boanamary, Namakia, Mitsinjo, Soalala, Anjiji, Maromalandy, Andranomamy, Mampikony sy ny sisa. Ny coopérative Besady fiara menanara dia manao ny zotra direkta miala eto Mahajanga mankany sud-est, Irondro, Manakara, Vohipeno, Farafangana, Vangaindrano, Mandroso sy Miveriny. Tongavana manaova réservation ao amin'ny Jirama Boboka, Birao Menanara. Ny fiara dia miangesaka ny alatsinainy, alarobia, zoma amin'ny anora maraina tsy diso, frais mirary, voafetra ny toerana, koa mitongava, vidio ny bie na manaova réservation mialoha mba azonao toerana tsara, aller simple na aller retour. Manantona mivantana ny tompon'andraikitra eny amin'ny Jirama Boboka fa misokatra ho anao ny Birao Menanara na koa miantso avy hatrany ny larana finday 034 54 272 77 032 68 038 37. Mandeha direct fa tsy manao transportement, tsara sady malalaka ny voyage. Taio ny antena fa antena vao no antena. Aleo etapy hany ny akoho toy izay haniny goaiky. Tongava fa maro ny tombony omenanao. Misaotra tompoko. Betsaka ny loko vokany eto Madagasikara fa ny peinture marque Safira sady gamme no tsara. Ao amin'ny Kenkeriso dia ahitanao peinture à l'huile misy natao hoe prime huile. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Misy ihany koa ny first wheel. Misy loko maro isafidiananao. Zay ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Tsy adinontsika ny anti-rouille marque Safira. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Ireo dia loko vokarin'ny Kenkeriso ho antsika sady marque Safira. Mazotoa mividy sy mampiasa ary io. Kenkeriso, le plaisir de construire. Fa vahiny fahatelo resitsika ato anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao dia mbola sehitry ny zavakanto ihany. Zareo avy amin'ny bara lebaba faharoa. Miarabanareo tompoko tonga soa ato anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Miaraba ny namana Grépien, miaraba ihany koa ny tsika manaraka ny fotoana fampalalam-baovao amin'ity androany ity. Ezo moa misy an'le bara lebaba? Ya, bara lebaba moa zany ampatsahivina foana antsika dia misy anankiroa izy eto dia anankiray eo Tsaramandroso. Tsaramandroso raha miakatra avy any amin'ny école Lovasoa dia ambony eo misy an'izay mpandrafitra zay eo dia ambadika an'io mpandrafitra eo ao misy ny lebaba 1. Fa ny 2 kosa moa zany no resantsika eto androany dia ary amin'ny plaque barday zay moa fahafatara maro anazy dia eo amin'ny areny bis. Raha vao mandeha bis ianao mandeha bajaj dia hoe za miala amin'ny plaque barday vao mijotso amin'ny bis zany ianao dia amin'ny fasiny eo misy atao hoe lebaba 2. Soratra eo mihitsy hoe lebaba karaoke 2 zany hoe ex baranjara izy teo taloha zany. Misy namana miaraka eto mpanakanto avy eo amin'ny université ny Mahajanga, reo artiste tanora manana maha izy azy. Inona zavatra hitranga an'io zany? Ya,
tonga eto moa zany zahay araka ny programme zay efa nampanatenan'le baba ho atsika amin'ny faritra Sotema iny indrindra fa ho atsika rehetra zay tena hoe makafy an'izay ambiance na makafy mozika ihany koa indrindra fa en live de isaky ny asabotsy moa zany ny programme ao amin'le baba 2 de tsy maintsy misy ny karaoke zay rahantsika amin'ny artiste zay fatadaza zany amin'ny resaka fanaovana karaoke zany eto Mahajanga eto indrindra moa zany tamin'ity ndray mitoraka aty de nalaitsika ndray koa zareo avy ao amin'ny les universitaires zany hoe ireo zany de tena nisany manana an'izay traikefa tanteraka hampy amalifalinatsika mafeno ny etaetatsika ngambany izy ireo de izay zany no antondiana eto androany ho an'ny cabaret androany ao amin'ny snack bar le baba 2 andriamatoanao no solo tena nitarika miaraka amintsika eto manao hoe mety endrikendrika ny fiarahana amin'ny vahoaka eny amin'ny bar le baba 2 ya voalohany magnano mbalatsaratsika jiaby magnaraka tsy tapaka ty RTN ty niany programme elaela moa tsika zay tsy fanojy niany ty voalohany programme vita confinement agny amin'ny bara le baba snack donc fahitanareo miasa miarakaraka aminay regny mbola tsisy raha niova vao meka nisosy koa izy tamin'ny confinement ty amin'ny andra niany ty amin'ny bara le baba cabaret lève misy magnontany baka agny hoe anareo io anao zaraiky fo mandeha zo nambarandreo aha zo élément complet misy amponga jiaby gitara clavier jiaby regny de ampatsiavinay eto koa ho anareo zay magniry tengala zay koa afaka tegna afaka tsy mifidy événement ampagnanovinay zay aminazy ty na hoe anao nagnano mariage na anao nagnano événement madinidinika arozazin-draha afaka magnano zay fa atsika niany ao amin'ny bara le baba aza mijijitambagna donc ambiance miaraka aminay zay donc fa tsisy jiaby zegny variation jiaby tout rythme zegny ataonay satria zay samy amin'ny talaviany jiaby zay agnatin'ny groupe ao dikan'zegny ambiance donc nanao anivon'ny tany io na amin'ny sisisiny donc ambiance jiaby zegny anagnanay jiaby ya za efa nahita tsombotsombo nisy fotoana mba nijery niaraka taminareo fa ho an'ny vahoaka ny Mahajanga inona ny karazana rythme hoentina anafanana ny lanonana androany ya atsika baka zegny côté donc dikan'zegny salegy fa sureko fa tsy maintsy maximum de eto koa ma za magnisany tsy mety koa fa olo tombo tavaratra digonko basesa antosy jiaby regny donc avionao donc zegny maela izy fa tsika zegny eo ny 4 heures atsika commence 4 heures demi eo atsika commence de fa départ fa tsisy mipindamena le baba manahoana ny fanamafisampeo ya ny sono zay somatsika moa zany tena anisany sono zay raitra de raitra ary tamin'ny herinandro zany atsika tamin'ny cabaret de karazana lumière hafa ndray zany no hitatsika zany andrehatra ny snack bar le baba androany fa misy ny teny moa taminaka ty donc jospiba misy ny antiky fa tongava atsika fa hatram'izay aloha zany hoantsika vahoaka Mahajanga indrindra fa zay nandalo tao amin'ny snack bar le baba tsisy zay tsy afapo angambany atsika ary androany zany atsika de tena mahita mihitsy hoe tena complet tanteraka na ny instrument nao efa tena mieritreritra mihitsy hoe za zany aiza tany misy za zany miaina muzika de faharoa manaraka an'izay koa namana crépin misy an'ty anina ty eto Sprite ty izy ty zany raha ny tena vidiny izy ty 3 arivo ny vidiny fa ao amin'le baba de tsy mitsahatra atsika manome fafampotsika client mazava ho azy moa zany fa ao amin'le baba tsy misy vidim-pidirana aloha ny cabaret zay ataotsika androany fa kosa de zao ho an'ny olona zany latabatra anankiray raha malany na mividy zany THB folo na quince folo na gold folo de mahazo ray amty de miampy salade verte spécial ho an'le baba omena an'zareo ngambany tsy misy akoatra an'izany tsony raha ohatra ka hoe fafampoa satria glacé le izy omena anareo fa tsy hoe mafana glacé de makasika an'izay ihany koa namana crépin tsara tsy indrindra satria matetika averinan'olona foana le baba manino matsaky io tsy atao atokotany mbola ao anatin'ny amianara-pahasalamana atsika zao de mazava ho azy fa eo atokotany lalana fiara eo de le vovoka zany makany am'tsaky de mba azahoantsika ny
fafampo ara-tsakafo zany a madio a sy voaro a de zahay zany manao cuisine any anatiny de ny tsaky rehetrarehetra zay hitanao any amin'ny bara rehetrarehetra zay fisotroanareo any zany de hitanareo ao amin'le baba na brochette io brochette atsika manana brochette karazany maro salade vert atsika manana karazana salade vert maro mosipa misy mosipa koa ao amin'le baba ao ka zay zany averinako ny mandeha hoany latabatra malany gold folo quince folo na labera folo de mahazo an'ity suprety anankiray de miampy salade vert anankiray. Ok, amafisoarany fanentanana ho anareo mpanakanto alohan'ny isarahantsika telo miralary. Ya izy mahavoalohany magnano big up ho an'ny roi satria sono tegna varatra be tegna mafapozay aloha de antagninatsika vahoaka koa zegny miavia bonheur dika zegny anao kofa 4h30 fa tsara fa mangala place fa zay koa mampisoma koragna izy more karaha zegny. Ya le baba faranatsika ary fiarahana famerenana kely ho an'ny mbola tsy natratra teo de hoe eo amin'ny plaque bardaine misy ny snack bar le baba 2 ex bar anjara de ny ora zay décollage ny ambiance zany dia amin'ny 4 ora io tsy diso ary tsy tara koa ka ho atsika zany ho atsika ty ambiance mitongava bonheur fa amin'ny folo ny ora zay nomeny fanjakana atsika zany dia efa amin'ny folo de tsisy raha mandeha tsony ao fa tapitra ndraindray atsika mety tena ameo hira raiky ameo hira roa tongava bonheur raha ohatra ka tianao zany anao afapoa amin'ny ambiance androany ity ny kabaretsika tsy misy vidibidirana hoy ateo fa ny boisson ihany no vidina oeto namana oeto kamarady elaela atsika zay tsara ny atrika kabare fa ndraiky tetsika zany foazin'le babandray mandeha de mitongava maro. Iny ary misaotra anareo miralary rehefa avy eo indray ary ny fotoana eny amin'ny snack bar le baba 2 eny amin'ny plaque bardaine no fotoana ny rehetra makasitraka tozatsika amin'ny setry ny fanabeazana ihany ny fotoan'ny fampalana vaovao klasy topovavy ampahafantariny sitraka raha zatovo amintsika ny sekoly tsy miankina tsinjo eny Belbaka no ampahafantariny atsika ato anatin'ny ity fanadihadiana homendrika ho dokam-barotra ity. Efa vonona ny andray ireo ray aman-dreny sy ankizy maniry te andrato fianarana ao amin'ny collège privé Tsinjo izay hitantsika eny amin'ny fokontany Belbaka commune ambanivohitra Belbaka amin'izao fotoana izao. Efa eo andalam-panatsarana ny foto-drafitrasy eny an-toerana ihany koa ireo tompon'andraikitra. Ny tena fanomana tanteraka ny collège amin'izao raha ohatra ka ny eritreretina satria ny ministera efa nilaza fa amin'ny roapolo volana oktobra miditra dia manaraka an'izay ihany koa zany ny collège privé fa somary miditra mialoha kely manomboka amin'ny 19 oktobra zany somary mahazo ferinandro kely ny collège ao anatin'izay dia ny infrastructure sy ny resaka fampitaovana table basse ny karazany zany ao anatin'izay préparation rehetrarehetra zay dia ireo hitantsika manodidina teo ireo no lamaro io zany dia manaraka an'ireo toromarika omen'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fampianarana ny collège dia anatin'izany zany ny fanazana ny amena ara-pahasalamana raha manao an'ireo infrastructure zany hoe ny ohatra hoe table basse ny karazany zany dia fa atao ao anatin'izay mba tsy hosahirana. Ny kilasy primaire sy ny secondaire no hiteny amin'ity sekoly ity amin'izao fotoana izao. Azo lazaina fa tsara ihany koa ny vokam-panadinana ho an'ny CPE farany teo na dia mbola mila ezaka azy ka manentana sy misaotra ireo ray aman-dreny nametraka fahatokisana amin'izy ireo tompon'andraikitra ireo. Zany fisoratana anana nanomboka tamin'ny latsinainy teo dia mbola misokatra izy io manam-pahatonga ny izay fidirana zay dia rafeno zany ny toerana izay anentanana ray aman-dreny zany rafeno ny toerana dia satria teritery ihany koa ny inomoa ny salina zany tsy maintsy manaraka ny fenitra taky ny ministera ka tsy afaka manao mpianatra be dia be ao anatin'ny salina ray dia rehefa feno zany izay isan'ny mpianatra takina amin'ny isaky ny salina zay dia mijanona ny inscription raha ohatra ka nampiavoan'izay le daty fotoana teo zay izay maheno an'izao filazana sao zany ray aman-dreny dia efa manentana zady ny ray aman-dreny ana tonga soratra anarana amin'ny fitaom-pianarana fidirana 20 sy 2000 raika 20 sy 2000 ny resaka
écolage izay somary malabe resaka tatoato tao tatan'ny Covid iny. Ny collège zany nandray karazana atao hoe fanalefahana zay zavatra zay natao hoe miditra ara collège zany manomboka ny faha 9 volana oktobra. Ny écolage volana oktobra zany sy alohan'ny ray aman-dreny. Mandray mpampianatra ihany koa ny collège privé Tsinjo amin'ny ity taom-pianarana 20 ity ary tsy ambanin'izany fa efa eo am-panomanana ny fankalazana ny faha5 taona ny joroany ihany koa ny sekoly. Ny fanasarana ao anatin'ny sekoly ao anatin'izay noho ny fitaran'ny sekoly dia misy filana vaovao zany mety hisy fiantsoana mpampianatra vaovao sy tompon'andraikitra hafa ato amin'ny sekoly zany hoe zay vonona ka mahafena izay mipetraka zany dia fankatahana sahady ihany koa ametraka ny dossier mpampianatra ho an'ny primaire sy ny ho an'ny collège. Ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministera amin'ny fampianarana izay soroan'ny ZAP sy ny SISCO an'Andreny Boegna mahafinaritra satria misy toromarika, misy tatsoroka ataon'ny ministera amin'ny fampianarana amin'ny alalan'ireo ratsamagaika an'ireo. Tsara ny fiaraha-miasa, misy fotoana nahazo fanampiana resaka boky ny collège isorana ny ministera BDB izay nakely fotsiny satria feno 5 taona tamin'ity ny nisanganan'ny collège privé Tsinjo dia noho ile Covid-19 iny moa zany dia tsy afaka natao ny fanatanterahana izay fankalazana izay ka vilavinaina sy eritreretina tanterahina amin'ny volana Desambra. Volana Desambra titaotia amin'ny volana Desambra 2020 daty moa zany mbola fantatra amin'ny tanana eo ihany. Tsy ny fampianarana ireo lesona toy ny any an-tsekoly rehetra ihany no atao ao amin'ny collège privé Tsinjo fa manabe amin'ny alalan'ny fanatanjahantena sy ny finoana ihany koa izy ireo. Ahitana toerana ahafahana manao izany fanatanjahantena izany mantsy eny amin'ity collège privé Tsinjo ity. Fa mandalo eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny gouvernement ampatry ny faritra Analamanga sy ireo mpiara-miasa aminy ity faritra Boeny ity no safidin'izy ireo manoloana ny fivana tsikelikely amin'ny fisian'ny valaretina coronavirus misitaka kely fisitahana arahanasa nefa no tanterahan'izy ireo amin'izany ka dia misy ny fivoriana atrehin'ny gouvernement sy ny mpiara-miasa aminy any Amborovino anatanterahana izany fionana izany. Mitsidika ny renivohitra Boeny no manatanteraka atrikasa arahanasa ihany koa amin'ny fanatsarana ny fomba fitantanana ny faritra Analamanga sy mijery ny fomba ahafahana mampandroso ny Analamanga ihany koa ny gouvernement ny faritra Analamanga sy ireo mpiara-miasa aminy akaiky eto Maroala Amborovino anatanterahanizy ireo ny atrikasa amin'izany. Ataoko hoe zava-dehibe na ny ho an'ireto mpiara-miasa amin'ny région Analamanga reto ny antony fisiany le team building. Maro zao tamin'ireto mpiara-miasa reto no tsy nafantatra na ny tena koa tamin'ny volija tamin'ny région manao ahoana zany hoe tantana toerana privé anao mila manara-dalàna amin'ny resaka administration ato amin'ny région Analamanga dia ny ankamaroany zao dia nanontany hoe ilaina tokoa ny zavatra ohatr'izao ary ny ataoko hoe ny zavatra tena nataoko alohan'ny atongavanao dia fijerena le personnel aloha ny toeram-piasany ireo olona tsirairay avy ireo ary zany alisa hoe tao anatin'ireny asa zay natao reny dia afaka nakatia Majunga zay sady miasa no ataoko hoe tao anatin'izay confinement zay dia afaka mba miala voly amin'ny hariva fa misy fianarana ataoko hoe fanakalozana kevitra ary indrindrandrindra fa ny zavatra hitrehana ny aorianan'izao fialana amin'izao fibohan'izao. Mifandimby mitondra ny traikefan'izy ireo amin'ireo mpiasa namany ny tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny gouvernement ny Analamanga mitondra fanazavanana amin'ny tokony hitondrana ny fomba fiasa eo anivon'ny faritra Analamanga. Ny fariparitatsika teo no hoe hizavytsika ato amin'ny faritra inona ny andraikitra izay nomeny lalàna antsika aloha voalohany ary nomeny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany ho antsika koa ho tanterahana anatin'izay anisan'izany le hoe mitodika indrindra amin'ny fampandrosoana izay no antom-pisian'ny faritra ka ny faritra Analamanga dia tsy maintsy mijery an'izay
asa fampandrosoana atao zay tao amin'ny alalan'ireo sampandrara isan-karazany ao ny miteny teo ny ao amin'ny fotodrafitrasa sy ny fampandrosoana efa niteny teo ny ao amin'ny fitantanana ny olombelona efa niteny teo ny ao amin'ny fitantanana ny ara-boly zany hoe ireo ratsy mangaika rehetra zay miasa ho fanatanterahana an'izay fampandrosoana atao amin'ny faty zay dia no azavaintsika teo daholo koa satria tsy mbola tanteraka ankehitriny ny fifidiananareo filan-kevi-paritra dia nanambara ny gouvernoura ny faritra Analamanga fa misy rafitra manokana aloha ajoro zay ahitanareo olom-boafidy ao anatin'ny faritra isolo-toerana vonjimaika ny filan-kevi-paritra io teo anatin'izay zany misy salana nefa mametraka ny structure local de concertation izy io dia organe de concertation fotsiny fa tsy izy io kory no mametraka hoe ireto ny priorisation fa kosa nefa tsy maintsy adaina avy any amin'ireny olona ny foton'ireny membre ny structure local de concertation io zany dia ao reo olom-boafidy ny maire ny député dia ao ihany koa raha ataontsika hoe avy any amin'ny service technique déconcentré zany hoe reo directeur régional ny chef district sy ireo avy any amin'ny sous-tena amin'ny ministère rehetra au niveau ny faritra uniforme faritra zany dia ao ihany koa ireo société civile dia izay zany no angatana amintsika hoe mba fomba ananganantsika an'izay faran'izay aingana ary ny ampidirantsika an'izay zavatra hita ao anatin'ireo structure local de concertation reny ampidirantsika an'izay ao anatin'ny teti-bola taona 2020 sy 2021 zay efa tokony amolavola zany zany tsika n'izao taon'izao herinandro moa no andalovan'izy ireo eto amintsika ankoatrin'izao atrikasa zay tanterahan'izy ireo zao dia misy ihany koa ireo fitsidiana toerana manatantara mampiavaka ny Mahajanga renivohitra zay makasika ny fa ny sosialim-bahoaka dia nijery manokana ireo olona sahirana ka nafindra ny ramatoa solom-bavam-bahoaka ny Mahajanga eny amin'ny toerana manokana zay nametrahana azy ireo eny Mangarivotra mo ny fikambanam-behivavy ny Kabeo 8e ny maraina teo Willy Ranomenjanary nanolotra fanampiana ho an'ireo olona sahirana ao amin'ny la voix de la non violence eny amin'ny fokontany Mahavoky Atsimo ireo mpikambana ao amin'ny Kabeo 8e eto Mahajanga misy 70 ireo olona sahirana izay navondrona ao anatiny ity toerana ity ary ny solom-bavam-bahoaka ny Madagasikara vao fito teto Mahajanga ramatoa Rahantanirina Lalao na i Madame Nina ny tompon'andraikitra amin'ny fikarakarana ireto olona ireto tolo-tanana mba hoentina hanampy ireto olona sahirana ireto no natolotry ny fikambanana Kabeo 8e natolotra tao anatin'izany ny savony ronono ary ny siramamy ny maraina teo no nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ireto fanampiana ireto tena mareny zany manko dia onsany foma eny hoe misy namana sahirana any tsy menan-kanina misy namana sahirana any tsy mahita zay zavatra hosamborona amin'izao fotoana zao dia tonga zahay ao amin'ny fikambanam-behivavy Kabeo 8e komiti-behivavy ny Valomasa mitondra an'izay anjara biriky kelinay kely izy io atao satria tsy arakaraka an'ilay tokony zay zany maha-Kabeo 8e nefa nefa kosany io moa masotsokona zany zay kely ananana no ahiratra ary misy fiteny anankiray zay hoe sambatra zay mifanampy izy fa tsisy manana ny ampy tsy hoe zahay tena manana fa dia zay kely ananay zany entinay anatsaranay reo mpiarabelona aminay tsy mahita atao reo sahirana reo adidiny rehetra ny manampy ny mpiarabelona fa indrindra ireo olona sahirana ao anatin'ny vanim-potoana sarotra iaina ny firenena izao nisy araka izany ny fanentanana nataon'ny filohan'ny Kabeo 8e eto Mahajanga ho an'olona rehetra mba hifanometanana sy hifanampy ho an'ireo olona izay mipetraka ao anatin'ny ivitoerany la voix de la non violence dia ho farantsika amin'ny alalan'ny filazana sy ny dokam-barotra ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tokilasy ty goavy École La Cigogne, en face de l'hôtel Sophia Satra na Tsaramandroso Ambany. La rentrée scolaire pour l'année 2020-2021 sera le 28 septembre 2020 pour la crèche, garderie et jardin d'enfants. Le 1er octobre 2020 pour les PS, MS, GS. Mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana dia ny assemblée générale atao ny 14 septembre 2020 mba isian'ny fandaminana sy ny fepetra rehetra ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana. Ny assemblée générale sy ny porte ouverte dia atao ny 14 septembre 2020 ka ny maraina amin'ny 6 ora ho an'ny PS, MS, GS.
ny ariva amin'ny 4 ora ho an'ny crèche, garderie sy jardin d'enfant. Ento ny fitaovan'ny zanakareo raha efa vonona ary aza adino ny manisy anarana tsirairay amin'izy ireo. Misaotra amin'ny fiaraha-miasantsika. La Cigogne, à l'image de vos attentes. Afatra ho an'ny mpikambana Otiva Boeny Mahajanga. Ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny Mahajanga dia maneho fisaorana sy fankasitrahana ireo mpikambana marobe efa tonga nanamarina ny compteny isaky ny caisse rehetra misy azy. Noho ny fahamaroan'ny mpikambana mbola maniry anatanteraka izany fanamarinana compte izany ary mba hitandroana ny fepetra ara-pahasalamana dia amafisina fa mbola mitohy ihany izany fanamarinana izany ho an'ny mpikambana mbola tsy nanamarina ny compteny. Noho izany dia angaviana isika mpikambana rehetra mba hanantona ny caisse misy atsika tsirairay avy miaraka amin'ny carnet maha-mpikambana sy ny karapanondrom-pirenena anaovana ny fanamarinana sy ny comptenareo ato amin'ny Otiva Boeny. Azo atao ihany koa ny manontany avy hatrany ny foiben'ny Otiva Boeny ao Amboboka Mahajanga akaikin'ny Sonatra Vangaindrano miaraka amin'ny carnet maha-mpikambana sy ny karapanondrom-pirenena. Ho an'ireo mpikambana tsy afaka manantona noho ny antony manokana dia azonao atao ny maniraka olona hafa fa tsy maintsy mitondra fanomezam-pahefana na procuration légalisée sy ny carnet maha-mpikambana ary ny karapanondron'ilay olona mpikambana naniraka ilay olona irahana. Marina nefa fa na dia mitohy aza izany dia mifarana amin'ny 30 volana septambra 2024 kosa ny fanamarinana rehetra ary tsy tompona ndraikitra amin'ny compte tsy vita fanamarinana ny Otiva Boeny ao aoriana ny daty io. Mandritra ny fotoana rehetra anaovana ny fanamarinana ny compte dia ajaina mandrakariva ireo fepetra ara-pahasalamana, ny fanasana ny tanana, elanelana 2 metatra, ny fanaovana ny arovava, ny fanaovana ny arovava orina. Misaotra antsika mialoha amin'ny fiaraha-miasa. Natao teto Mahajanga fa 17 volana septambra 2024 manao ny sini ny mpitantana vonjimaika ny Otiva Boeny. Misaotra tompoko. Coopérative Transbesady zotra Mahajanga makany sud-est eto Mahajanga dia manao izao fanentanana izao ho antsika rehetra ho an'ny sud-est eto Mahajanga, Amboromalandy, Manaratsandry, Marvoay, Boanamary, Namakia, Mitsinjo, Soalala, Anjiji, Maromalandy, Andranomamy, Mampikony sy ny sisa. Ny coopérative Besady fiara menanara dia manao ny zotra direkta miala eto Mahajanga mankany sud-est, Irondro, Manakara, Vohipeno, Farafangano, Vangaindrano, Mandroso sy Miveriny. Tongavana manaova réservation ao amin'ny Jirama Amboboka, Birao Menanara. Ny fiara dia miangesaka ny alatsinainy, alarobia, zoma amin'ny nora maraina tsy diso, frais mirary, voafetra ny toerana koa mitongava, vidio ny bie na manaova réservation mialoha mba azonao toerana tsara, aller simple na aller retour. Manantona mivantana ny tompona ndraikitra eny amin'ny Jirama Amboboka fa misokatra ho anao ny Birao Menanara na koa miantso avy hatrany ny larana finday 034 54 272 77 032 68 038 37. Mandeha direct fa tsy manao transportement, tsara sady malalaka ny voyage. Taio ny antena fa antena vao no antena. Aleo etapy hany ny akoho toy izay haniny goaiky. Tongava fa maro ny tombony omenanao. Misaotra tompoko. Tapitra ny fotoan'ny fampalalam-baovao tokilasy topoavy lavalava ny fiarahantsika tamin'ity androany ity mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny alatsiny indray ny fotoanantsika manaraka tokilasy topoavy velo matoko. Faradoboka bac 2024 miaraka amin'ny cours CPE, travaille avec des sujets type polycopier, mise au point de toutes les matières. Rentrée mercredi 23 septembre au 3 octobre 2020, bac A, CD et les troisième vagues est le 5 octobre au 17 octobre 2020. Inscription à l'enceinte de l'EPP Fiu à la Rébus Plaque Barday en Bouimandam. Et Fazolena Yankuni convocation amni BEPC au amni EPP Fiu. Rami la Fana Savana Fanampni, Antuni 032 46 673 27 034 à 31 992 12 034 à 46 160 46.
Mettez votre confiance dans notre expérience. Cours CPE, nanultra noteu ni vaovao. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar.